tsy sokaporony mamantra rafiazy na izany porony mamantra voninkazo fa ny efitranonintsy ny mamantra fety amin'ny mpiandohan'itya ny fampiarava eto ampiantoeran'itya amin'izao fidirana voalohany amin'enina izao koa dia amin'izao fotoana izao ivavaka nosika ambadika mivavaka dia ho raisitsika ray amanentsika ara-pana dia ny pasteratsika paster andrenavelona tao famvaly izany zay mpitarika azao fiangonan'izao zay sorana ny tompo natratraran'izy ireo antytaona 20 sy 20 izany itiaka isika voalahatra adosika ray amanentsika zany izao fotoana izao dia samaka ny toerantsika afosika tompo ny voaloteninay a dia ny misaozan'Andriamanitra lehibe makasevakazy a isika fiangonana fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra dia izao samy mbola velinaina misoamatsazy izao isika samy sahana ihany koa na dia teo aza nivarana retina coronavirus zay mahatika mamely isika rehetra fa eto a arabaina fa nataon'Andriamanitra natratra ny taona nataon'Andriamanitra natratra ty andro ray lehibe ity zay ifampirarintsika soa ifampitsofantsika ramento ary ambon'izany zay vaty zay joro hitanareo eto a dia hitsodraninareo amin'ny folay manontolo zay nonay fa zany no anisany antoka ny fiainanareo mandrify fotoana 20 amin'ny 20 zay diantsika ity lanjalehibe matokony tsodrana manamarina izany tantara maro araky baiboly ka dia voninahitra ny an'Andriamanitra herery ihany andoatsika hivavaka hanolotra montsika mianatray tompo letomba Andriamanitra arana eo Andriamanitra tsy toro ray mandrak'izay noho ny fahasoavanao lehibe dia nataonao velonay izahay ary nataonao natratra ny andro anoany samy salama tsy misy marosy ary amin'ny anarana Jesosy tsisy arazy zany na dia anankiray aza ty fiangonana ity fa tenin'Andriamanitra ho amarinao Andriamanitra dia fiaromanalay manao ny atimadoza zay misy eto ity zao tontolo zao ity apetraka ampelantananao ny fitaovana-bavan'androany ianao no Andriamanitra mitady ka misikakonao tanteraka ary matokony fiasana lehibe eto izahay ka samy rehefa soazana fo ny rehetra ary ianao no iaro an'izao fotoam-pivavahana izao ka tsy misy hevitry ny fanaratsy fa hotafitra eto na fomba manahoana na fomba manamahoana omenanao Andriamanitra tsy to ny tena sy ny atsara voninahitra anio ampitso ary mandratsamandratr'izay amen dia toy izantsika ny fotoam-pivavahana irana koa avy hatrany no iarahantsika mame voninahitra an'Andriamanitra fentinao ny andro aoka hidiran'ny tompo amin'ny fonao rehetra ianao
fotoan'izao dia fantaraba pastera mivatsy ny ankaonana manana tokoa izay pastera namonanao Andriamanitra mpamakare-pahasoavana hoe mbola mitovy fahasoavana manatinay ny andro avandy andro afakely sady zany efa vonona mpanomponya mitsozanao tsika ary milo kosa hoe mavonona koa tsika andray azantsozano zany kadao raisitsika sa dia manolotra ny araba ho antsika rehetra izay vorolanina eto amin'ity toeran'ity androany ho amin'ny anaran'i Jesosy tompo ny tenako ary manonona ny fiadanan'ny tompo sy ny fahatsaran'Andriamanitra ho amintsika tsiraray avy amin'izao fotoana izao zany hitsangantsika hivavaka ao ambadiky ny vavaka dia andray ny ray amandre ny ara-panahtsika hiakatra ety anoloana ety izany hivavaka aloha tsika metraka amin'izao fotoana izao ampelantan'Andriamanitra ry Andriamanitra rainy an-tsandrindro misaotra anao zahay noho ny fahasoavanao sy ny fahatsaranao ary ny fitahinao sy ny fanambinanao ary ny fitatananao sy ny fivombinanao anay ka nitahinao zahay tonga somatsara ary tanteraka afaka manatanteraka zao fotoam-bavaka izao apetraka fianao ampelantananao Jesosy rehetra ataona eto aoka ny voninahitra ao ny iseho ary aoka ny fahalebiazanao no eto amin'ity toerana ity mankasitraka indrindra Jesosy mideranao zahay manome voninahitra anaranao zahay satria tsara indrindra ianao misaotra Jesosy eo halleloia amen dia andray mpanompon'Andriamanitra isika ao anatin'izany raha isika amin'ny orakoraka sy ny fitiafantanana izy isany Ray aman-dreny zoky zandry ny kely indrindra aminareo ny lehibe indrindra ka zany nampitondraina ny teny arabaina dady arabaina mamy ny fianako tsara ohatran'izao ny tsodrany nomenareo hatramin'izay no ambadiko izao ka hoy izay hoe misaotra dady misaotra mamy misaotra tompo vola teninay ny fisaorana an'Andriamanitra izay tena lehibe indrindra satria noho ny fahasoavany lehibe dia nomen'Andriamanitra tompon'andro havelomantsika ary mbola nataony natratra nyity fotoan-dehibe ity na dia teo aza ny valana retina izay nanafika olona be dehibe teto ambony tany hoarovantsika ka dia mbola salama mandrakehitriny ary rariny mba ho salama sy tsy marofo mihitsy mandra-piavin'ny tompo eny amin'ny raony lanitra faharoa manotra ny arahaba ho anareo rehetra izay toka manatrika ty fotoan-dehibe ity izay mivady miarahaba anareo izay vahiny rehetra samba tonga eto ihany koa ary ny firaritso entina hivetrany dia aingane ka nitsodrano izay tsofanay rano ho anareo rehefa aveo dia ho amarin'Andriamanitra ary ataony tanteraka zato isan-jato eo amin'ny fiainanareo omena voninahitra mandrakizay ane ny tompo tsy to ho fanoisantsika zao fotoam-pivavahana zao azy dia hira anankiroa no hoentsika manompo an'Andriamanitra mame voninahitra azy dia mitohy miaraka amin'ireo tompony andraikitra isika Con
hiderako anao, oh hiderako anao, hiderako anao, hiderako anao, oh hiderako anao, oh hiderako anao, hiderako anao. Fiubina Amnika bifalina Amnieri giureyeza Amnieri giureyeza Amnira fiubina Amnika bifalina Amnieri giureyeza Amnieri giureyeza Srerian numeri chiuderanno Rambula e Dotan
satria efa eto fanatrehan'Andriamanitra eto izy a manatrika eto izy a dia eto ny fanahiny ihany koa dia andaontsika hanovo hery indray androany amen hanovo herintsika hoentsika makivaky an'izao taona izao hanovo ny hery ny fanahy masintsika ary te hampahery anao androany hoe raha tonga eto ianao dia tsy kisendrasendra izany fa i Andriamanitra mihitsy nefa nitondra anao teto dia raha tonga eto ihany ianao dia zao sokafa amin'ny fanahy masina ny fonao andehantsika amin'izao fotoana izao angataka ny hery ny fanahy masina angataka ny hery ny fanahy masintsika satria fanahy masina izy a no mambahery atsika mandritra nyity taona ity fanahy masina izy nitondra ny fiainanao amin'ny fandresena amin'ity taona ity ary indrindraindrindra izy no anatanteraka amin'ny teny fikasana rehetra izay efa nitonon'Andriamanitra ho aisoanao ka andaontsika hanofahofa tanana ho amin'ny fanahy masina dia aoka ianao tsy saintsaina zavatra akoatrany fanahy masina amin'izao fotoana izao tsy saintsaina ianao zavatra akoatrany ny herin'Andriamanitra amin'izao fotoana izao atoro ao amin'ny fanahy masina ny fonao atoro ao amin'ny fanahy masina ny fanahinao mety aiza ianao ho fenona amin'ny fanahy masina androany fa izy anampy anao ampahery anao analatra anao izy a anatanteraka mitsodrany ao amin'ny fiainanao raha manam-pinoana ianao androany dia sokafo azy ny fonao amen amen mila anao izay fanahy masina Tony karakai mila anao izay fanahy masina mangetahetanao izay amen maniry mafy anao izay fanahy masina ny okasianao indray avy fanahy masina ho midina ianao araka izany tononkely izany dia aza manaiky ianao raha tsy fenao ny fanahy masina androany amen Tuntan karakan izay mila anao Tunitany karay Kamilana Mangetahetanao Melanurani fanay Maniry mafy anao Kasina Ilang
androany zanaikitsika raha tsy feno fanay masina androany izy manampy asanao amin'ny fiainana mampafantatra isanao ny zavatra miafina rehetra avy amin'andriamanitra fanay masina rehefa eo izy ny jamba tonga mahiratra ny malemy tonga mahery ny mahantra tonga mpanakarena halleluja dao mbola vetsika eny tsy anaiky ao fanay eo Ratikasinau injai isaorantsika an'andriamanitra zay fitariana izay afahantsika miditra ao anatin'ny fanatrehan'ny tompo izany amin'izao fotoan'izao kosa dia anatanteraka ny amin'ny fanatitra isika ny tompo jesosy efa nilaza fa aza amin'izay foana tsy mitondra fanatitra dia hitondra ny amin'ny fanatitra atsika isika amin'izao fotoana izao ary ny fanatitra dia lalana anankiray hitahin'andriamanitra ny fiainantsika izany satria lalana ny fisainana ihany koa ny fanomezana tsarovy tsara fa raha tsy manome voan'ny hoan'ny tany ianao dia tsy misy varojenjainy zany mihitsy ao anatin'izany noho izany indrindra dia zay afafintsika ozy ny ten'andriamanitra tsy maintsy hojenjaintsika raha tsy reraka isika dia mino fa tsy ho reraka manoloana ny famafazana ianao fa ho tahin'andriamanitra ao anatin'izany ho manem-pelantanao zay fanomanao hoan'ny tompo dia hivavaka isika dia manatitra ny ampafolo-karena ny mandeha voalohany aorianan'izay dia mitoy avy atrantsika ny amin'ny fanatazana ny amin'ny fanatitra tsy miandrotsika hoe efa mandeha ny hira zay vao mandrosa tian'loana fa ao anatin'ilay fahavitany vavaka dia fa tonga dia mandroso ianao zany koa dia entaniny ianao iomana sady ny amin'ny fanatitra izany hivavaka isika ao anatin'izany andao hivavaka tsika ry andriamanitra rainay tsara indrindra misaotranao zahay makasitraka satria no tahinao fitahinao no matoy zao anay ny fahavelomanay dia fitahiny zany ny fahasalamanay dia fitahiny zany ny vola sy ny arena dia fitahina avy aminao zany androany ary tompo raha tonga eto izay dia anatanteraka ny teninao hoe mame ampifaliana no ankasitrahana irina indrindra andriamanitra ny anomezanay ampifaliana izao fanatitra izao ary ny angatahako indrindra tompo tahaka ny nankasitrahanao any apela mba mifanatiny dia zay rehetra tonga eto ane dia ho ankasitrahanao ihany koa izy tompo ny mitondra fanatitra rehetra ho ankasitrahanao ary raha misy tena hoe tsy manana omena mihitsy dia mindra fo aminy ianao kahita azy dia tondra zao amin'ny fananana indray afany manome ary dia tahinany azao fiangonan'izao raha miditra ho tahina ihany koa raha mivoaka ny fahasoavanao sy ny fahatsaranao ane ho amin'izao fiangonan'izao mandrakariva amin'ny anaranao jesosy novanay ny vavaka zay rehetra aranao hoe amen dia mandroso isika zay mitondra ny ampafolo-karena izany etra an'andriamanitra iny dia alohantsika mba hovoninahitra ny tompo dia tanterao zany fahitanao manokana andriamanitra
Soratsika ny tompo zay a andao iteako tsika voninahitra andriamanitra amin'izao fotoana zao dia tonga ny fotoana izay ahafahantsika manaraka na hoe mandreny amin'ny tenin'andriamanitra amin'izao fotoana izao dia mino aho fahiteny aminao andriamanitra androany ny tenin'andriamanitra dia aina ho an'izay mahazo azo sy ny tenin'andriamanitra zany hoe raha eno tsara ny feon'i Jehovah andriamanitra ao ianao ao anatin'ilay tenin'andriamanitra dia isy aina ho tonga ny aminao any isy hery ho tonga ny aminao any isy fanasitranana mangy anao androany dia hitondranao amin'ny fanasitranana Jesosy ary hitondranao amin'ny fanafana izy amin'ity androany ity zany ao anatin'ny tenin'andriamanitra indrindra ny tokony tsy voatsika sy hidirantsika fa ao ny tena tokony hankafizantsika ny fotoam-bavaka izany koa dia raisitsika mpitiavan-tanana amin'ny mpanompon'andriamanitra paster Andrianavravelona Adolphe fa izy nitondra ny tenin'andriamanitra tsy ajantsika ny tehaka raha tsy tonga ety izy a amaky baiboly avy hatrany isika arak'izay voasoratra ato amin'ny bokyny Jeremia toko fahaseho amby-roapolo dia vakitsika ny andininy faharoa-ambin'ny folo sy ny fahatelo ambin'ny folo afaka maka toeranareo toy izao voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy ary iantso ahy ianareo ka andeha sy vavaka amiko
dia iaino anareo ao ary tady ay ianareo dia ho hitanareo ao raha katsahinareo amin'ny fonareo rehetra. Lioka 12 manomboka amin'ny andininy voalohany. Ary Jesosy nilaza fanoarana taminy fa tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva izy ka tsy reraka. Tena na hoe nisy mpitsara tao an-tanàna anankiray izay tsy natahotra an'Andriamanitra namena masolony, ary nisy mpitondra tena tao amin'izany tanàna izany izay nakao amin'ny matetika ka nanao hoe omerariny aho amin'ilay manana diamiko, ary tsy nanaiky izy aloha fa rehefa afaka izany dia nanao anakapo hoe izy na dia tsy matahotra an'Andriamanitra aza aho sady tsy mena masolony mba omeko rariny ihany io mpitondra tena io, fa manahiranahy izy fa ndra ho avy mandrakariva izy ka mpahasosotra. Ary ny tompo eno zay le mpitsara tsy marina fa Andriamanitra tsy hanome rariny ny olom-boafidiny fa izay mitaraina amin'ny andro aman'alina. Ary moa hita rehetra fa izy lazaiko aminareo fa omeny rariny faingana izy. Avy amin'ny alalan'ireo teny soratra masina no vakiana ireo ry havana malala izay toka manatrika an'ity fotoan-dehibe ity no akantsika fampianarana sy fampahirezana amin'ity androandroany ity. Fampianarana sy fampahirezana izay tena inoko fa hitondra ny momba antsika amin'ny maha-olon'Andriamanitra antsika sy amin'ny maha-kristianina antsika olon'Andriamanitra sy kristianina miavaka amin'ny alalan'ny fandresena mandritra ty taona 2022 izay dia avintsika ity. Eto dia manamafy fa tena vonona be mihitsy io Andriamanitra io ny hitondra fandresena ho antsika tsiraray avy, fa zany matsy no anisany hampiavaka antsika eto ambony tany ity. Amen. Ka ny lohaten'ny fampianarana izany na ny lohateny hafatra hitako antsika androany dia mikasika ny amin'ny vavaka sy ny fandresena entina. Averiko indray hoe mikasika ny amin'ny vavaka sy ny fandresena entina. Ry fiangonana rehetra toka eto, raha ny hitako ato anatyity baiboly ity dia mitondra fiainam-pandresena ho an'ny olon'Andriamanitra ny vavaka izay atao. Le vavaka atao io zany tsy hoe le famonjena fotoam-pivavahana tahaka ny ataontsika androany, fa lay resaka ifanaovanao manokana amin'Andriamanitra na lay resaka ifanaovan'Andriamanitra aminao amin'ny maha-olon'Andriamanitra anao. Zay le vavaka resako aminareo androany. Noho izany raha tianao amin'ity taona ity, raha tianao tena hoe hisongadina ny fandresena dia izao, ataovy zava-dehibe sady atao fiainana mihitsy ny vavaka. Ohatra zao, tianao ve ianao ny andresy malona ny ataky ataony divoly. Tadidio fa amin'izao vaninandro farany zao raha ny voalaza amin'ny baiboly no jerena tsy misomonga ny devoly, fa tena mitretriketrika mihitsy izy manao izay azo atao hiatakena antsika zanak'olombelona sy ny zavatra ataontsika zanak'olombelona. Ary na dia visin'izao valana retina izay mamono mahafaty olona be dia be eto ambony tany ity izao azy dia manambara fa devoly no ao ambadika ary dia manao izay hiatakena ny olona izy, manana tanjona hoe amin'olona olona be dia be faran'izay satra an'izy. Ka hoy aho hoe raha tianao tompoko amin'ny maha-olon'Andriamanitra anao, amin'ny maha-kristianina anao, raha tianao ny andresy malona ny atakina devoly, malona ny olana na ny zavatra ratsy entina, dia tsotra, tena tsotra be, ataovy zava-dehibe
sy atao fiainanao mihitsy ny mivavaka. Ny manokana fotoana mandoalika mivavaka, miresaka amin'Andriamanitra ary tantarao zany na amin'ny maraina na amin'ny atoandro na amin'ny rivo. Raha tianao ihany koa ny andresy, tena hoe andresy vatana devoly ka ho tanteraka ilay voalazan'i Jesosy liko 20, ahoana Jesosy hoy izy, indro efa nomeko fahefany ianareo, tolorako fahefany ianareo mba hanitsaka ny maikoka sy ny menarana ary mandresy ny rehetra zay anana fahavalo. Dia raha tianao ho tsapanao vaingana ny fahamarina zany te zany eo amin'ny fiainanao, zao mantsy zava-mihitsy ny akamaroan'ny olona ka resiny devoly tena resiny, ary tsy vitsy ny olona no tena voagejany devoly, voafatrany devoly, ary na dia kristiana tahaka antsika zao ary dia mbola tsy vitsy no resiny, ka matoka azy tsy sitrapon'Andriamanitra no vitany sy tanterana, na dia ao anatiny ary zany anao sitrapon'Andriamanitra zany, fa lasa le sitrapony devoly no vitany sy tanterany eo amin'ny fiainana. Ka hoy aho hoe raha tiantsika tokoa no mpandresy fa tsy resy tahaka ny teo aloha intsony, tsy resy tahaka ny teo aloha intsony, dia tsotra ataovy zava-dehibe ny mivavaka ary ataovy tena fiainanao mihitsy. Raha tianao ihany koa ny anna fiaina mandresy amin'ity taona ity, ohatra andresy ianao malona fisin'izao aretina coronavirus zay efa mianaka maneran-tany zao, dia ampahiresina anao mba anao ny vavaka ho zava-dehibe sy ho tena fiainana. Ary indrindrindrindra raha tena ho tanteraka aminao ny voalazan'ny salamo faraka amin'ny 20, zao mantsy indraindray io teny salamo faraka amin'ny 20 io mijanona ho teny fotsiny, fa tsy tsapan'ny olona akory ny fahamarinana le izy eo amin'ny fiainana. Dia androany kosa aho amin'ny mampanompon'Andriamanitra dia manentana hoe raha tianao tompoko mba tsy janona ho teny fotsiny le teny amin'ny salamo faraka amin'ny 20, fa hoe ho hitanao mivaingana ny fahamarinana le izy eo amin'ny fiainanao, dia ataovy zava-dehibe ny vavaka ary ataovy tena fiainana. Zany mantsy fa zao ny voasoratra ao fa ndao nge vakitsika salamo faraka amin'ny 20, salamo faraka amin'ny 20 dia zao ny voasoratra, dia vakitsika ny 9:7, fa izy no anafaka anao amin'ny fandriky mpiaza sy ny arety mandrozy. 9:5 tsy atahotra ny ororo noho ny alina ianao, na zana-tsipika manidina noho ny andro, na ny arety mandrikana mandeha amin'ny maizina, na ny fandrianana mandripaka. 9:7 mampahery ny baiboly eto, na dia isa rivo azy lavy eo anilanao sy ray alina eo ankavananao dia tsy ahatra aminao zany, hijery maso fotsiny ianao ka ho hitanao ny amalinany ratsy fanahy. Dia 9:10 dia tsy hisy loza anjoanao na retina anakaiky ny lainao. Riavana malalo azo n'Andriamanitra marinina eo amin'ny fiainantsika zato isan-jato zany teny izany. Amen, amen. No zany dia tsy tokony atahotra mihitsy isika maha-olon'Andriamanitra antsika na maha-kristianina antsika, na manao sy manao na feo mandeha any ambadibadika any, na manao sy manamoana zavatra eny sofinao na zavatra eny hitany masonao mihitsy, indrindrindrindra hoe momba ty aretiny ity, dia tsy tokony atahotra mihitsy anao na iroro. Fantahotra sy ny iroro angery riavana malalaka raha ny fomba fiteny malagasy dia hoe io ny tena mahafatapoka fa tsy ny aretiny, io ny tena mahafatapoka. Tahaka zao dia tsoroko eo anatrehan'Andriamanitra eo anatrehanareo rehetra
fa dia tsy avelako angororo na atahotra mihitsy ny atao anatokato na dia mandreary ny sofiko na dia maheno ary aho mahita amin'ny masoko hoe tatako zao avy ny fisehon'izany aretin'izany amy ohatra be dia be mihitsy ny olona tsy eny zay nga mantena finoana nanana misy olona sao va any ambadibadika any noho izy mandre torotena ataoko amin'ny radio amin'ny télé dia rehefa tratran'io aretina coronavirus io izy dia zao no atsainy voalohindrindra zao no atsainy havana andolo hoentina any amin'ny pastera any androndra kely ivavana vao miditra hôpitalitsika vao manatony dokotera izy amin'efa sady mikoka ihany aho io efa tena reraka hoentiny taxi eo hoentiny tôbily ny havany eo dia ahoana moa no ataoko sanatria amiko raha tahotra sanatria amiko raha angofotra loziny ty no anateran'olona aretina ka hoe hay safady maralika ianareo jerijereko raha tôbily marary iny sao dia le zavatra hay le zavatra zao ary amin'ny anaran'i Jesosy sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy sitrana ianao aloha tsika misy alanelany ihany ataovy 3 metatra mihitsy atsika fa tsy 3 metatra amin'ny anaran'i Jesosy sitrana ianao tsy izany fa za koa dia malahelo an'le olona hoe tena tsisy azo anterana izy ary matoto tonga eto am-piangonana izy ary tady fihaonana amiko mba ametra tanana dia zay zany finoany hoe amin'ny alalany vavaka ataoko dia ho sitrana Andriamanitra zany ray ve ny atahotra zany ray ve ny ororo manana ty teny salamy firaika amby 70 ity aho zay iorenako hijoroko hatramin'ny farany mandroso ary anareo tompoko mandroso ary miborako fa hivavako anareo aho dia rehefa tonga ao izy dia vavaka mametra tanana aminy amin'ny anaran'i Jesosy aho satria zany mampanompony Andriamanitra ary esorako Andriamanitra riavana fa maro tamin'izy reny no tsy niditra hôpitaly akory fa nysitranon'Andriamanitra halleluia halleluia amen raha miteny an'izany tsy hoe sanatria ka mitona anareo mba tsy aro tena maloana fisin'ny io aretina coronavirus io tsy zay mihitsy no tiako aviany raha tokony ho izy ange-tsika rehetra 100% amitsika dia manao ary vava sorona daholo tako nataonyty zanako lamatoa sy ny vinantiko vavy sy ny zavikeliko ny voalohany sy ny vinantiko rehetrarehetra zao totaziko manao an'izany daholo zay tokony ho izy anao an'izany daholo tsika fa io mo sasany resatra hoe tokony anao sasany hoe aoko zao Andriamanitra ny malala izy mitsara marina izy mahafatra ny am-pon'ny olona fa ny tena tiako ambara dia hoe ataovy zava-dehibe ny vavaka ataovy tena fiainana fa amin'ny alalan'izany no hitondran'Andriamanitra antsika ho mpandresy amin'ny alalan'izany no ahafan'Andriamanitra manamarina ny salamy firaika amby 70 amen raha sanatria raha sanatria ho iaho aveliko ihany hoe raha sanatria ka hoe efa nahazo anao le aretina sanatria ka misy aminareo tokoa azy tonga eto marary fa dia hoe no le tsodraly lehibe dia tsy raharaiko zany fa dia andeha ho any foana hamonjy ny tsodraly io raha sanatria ka tafitra ny aretina indraindray ma tsy misy tsapozina tafitra ihany nge le aretina io tsy fampitsarana hoe ay ianao zany tsy mino an'Andriamanitra matoto tafitra ny aretina ianao zany tsy matoka ny baiboly matoto tafitra ny aretina tsy ihany tsy fampitsarana le izy fa raha sanatria ho ia ka tafitra ny aretina efa nanome toky Andriamanitra tamin'ny alalany Jeremia mpaminany ahoana ozy izy andonge vakitsika voasoratra hoe Jeremia 7:30 andininy faheniny dia indro ho tanterako tokoa ny fanasitrana anazy eny hositraniko izy ary aseko aminy ny aren'ny fiadanana sy ny fahamarinana zay zany toko teny hijoroantsika be mihitsy tompoko raha sanatria ho iaho ka tafitra ihany le aretina fa zavatra mety hitrango zany dia aza matahotra
aza miroro aza mitebiteby hoe tena losy ty ho faty ve zany ho faty ve ny avanay fa io ny tenin'Andriamanitra efa nametoky ositraniny ianao ositraniny ianao ositraniny ianao no Jesosy Kristy zay fankapony atao ambony azy fijaliana amen ny baiboly matsy dia mitantara fa nokapoana Jesosy dia efa manino izy ho kapohina nokapoana izy hoy ny voalaza Petera voalohany toko 2:7 nokapoana izy ho fanasitranana ny marary rehetra ka na izany izy mino Jesosy no Jesosy ho kapohina dia sitrana izay marary rehetra androany zao raha misy aminareo marary ataoko hoe tsy aretina Covid ary mahazo anao hoe fa tsy haiko hoe mety aretina any mikibonao any misy fifitosana na any amin'ny lamosinao any marary androany no Jesosy mendrika hositraniny ianao mendrika hositraniny ianao ho tanteraka amin'izay mihitsy zany asiteka mabe tompoko halleloia dia hoy iaho hoe mampahiranareo aho hiandrandra fahasoavana be mantsy isika amin'ny taona 2022 ity anisa fahasoavana andrasantsika dia le fandresena mihetsinetsina le nambarako teo hoe fandresena malona ny ataky ataon'ny devoly fandresena malona ny olana sy ny zavatra ratsy entiny zany olana sy zavatra ratsy zany fandresena malona ny aretina inona tokony ataontsika ataovy zava-dehibe ny vavaka ataovy tena fiainanao mihitsy mivavaka taka joroko vavolombelona aminareo fa tena mahasambatra be mihitsy mivavaka io tena tiako be mihitsy amy ohatra zao fanaonay rehefa sabotsy ifo alatako zao dia fo maraina be mihitsy aho dia fo azoko ireo ekipa miaraka amiko amin'ny roa maraina io andeha hivavaka dao tsika hivavaka ho antsika ho an'ny fiangonana zay zao androany mivavaka ho anareo rehetrarehetra tonga eto mivavaka ho anareo zahay ny fona tamin'Andriamanitra ho anareo zahay zay nge mba nitafinosy raton'ny olombelona rehetra ihany mba tiako mivavaka atiako ny matory misy toanary ohatra taitra miroa dia hoe alolo tsy ato alolo mbola atory kely na dia fefakadiny azy fa andeha vavaka ihany ary efa aveo dia za matory fefakadiny iny tena hiko mahafinaritra be ary nafantarako hoe mahafinaritra be raraka mihitsy ny raraka ivinao aveo taitra hoe tena natory azy zany na dia fefakady votsiny ihany azy tiako be le matory fa sainga mbola tiako ambony zany ihany koa ny mifandray amin'Andriamanitra amin'ny alala vavaka fantatry matsy fa hiantoka ny fiainako hiantoka ny hoaviko rehetra anisan'ny antoko men'Andriamanitra mba hivoako ho mpandresy mandavataona mandritra fahavelomako eto ambony tany ka ianareo fiangonana ihany koa tiako ho mpandresy za manokana nge malahelo mahita mpivavaka mpiara-mivavaka malahelo nge mahiny tantaranareo reny fa ndraindray tena tsy minitsy miteny aho malahelo aho hoe manana olana ny ranony tsy tavavoaka amin'ilay ady atreno ny ranony reso ny ranony kivo ny ranony zaka ny tsonony le olana ara-tokantrano na le olana ara-panambadiny malahelo nge amin'ireny hoe Jesosy eo nahoana moa no hiaran'ny zany rehetra zany ny olonao dia mivavaka ho anareo kanefa tena tsara indrindra ianao mihitsy mila manokana fotoana mandoalika mivavaka na voamaraina na amin'ny atoandro na amin'ny hariva ataovy zava-dehibe aminao zany ary ataovy tena fiainanao mihitsy amen fatelo ihany koa raha tianao ny anna fiainana mandresy zay mantsy le fanavahana tian'Andriamanitra ho tanterana amintsika mpino kristianina tonga manaritra ty fotoana ity raha tianao ny anna fiainana mandresy amin'izao taona 2022 zao ka hoe nitsodrano zay tsofany rano anareo rehefa aveo fa hitsodrano anareo mantsy zahay raha tianareo hoe ho tanteraka aminareo zato isanjato zany dia zay entaniny ianareo tsy andro fotsiny hoe tsofina rano tsy andro fotsiny hoe Andriamanitra amarino tsodranona atao mpanomponao
fa ianao ihany koa mila manokana fotoana mandoalika mivavaka miankoko ny atren'andriamanitra miresaka amin'andriamanitra entinao eo ny atren'andriamanitra lay tsodrano natao mpanomponao natao mpanompon'andriamanitra mba ho amarininy sy ataony tanteraka ny fiainanao andriamanitra nke riavana efa nyteno anaty ty baiboly ity e tena za tena mino an'izany ary tena tsy lahatra amin'izany a fa tsisy antony tsofokorano anareo raha tsy mino an'izany a ahoana hoy andriamanitra ao amin'ny boky Isaia ao hoy izy matoa ny tenin'ny mpanompoko aho zany hoe ny teny ataon'ny mpanompon'andriamanitra ny tsodrano atao mpanompon'andriamanitra dia voalazan'andriamanitra hoe azon'andriamanitra toaviny zany Isaia 7:20 dia fanampin'izay dia hoy izy matanteraka saina tolotry ny irako aho zany hoe misy fotoana io andriamanitra io mame saina ny mpanompony mame saina dia ny saina iny rehefa mbara mpanompon'andriamanitra amin'ny fomba ofisialy dia andriamanitra ave no manamarina mahatanteraka le izy za tena mino an'izany ka entana kosa ianareo tsy andro fotsiny fa mba tena hoe tompo mino aho matoky aho ka dia hivavaka eo anatreanao aho ary ataovy tena fiainana zany amin'ity taona ity ho hitanao hisongadina aminao ny tena fandresana miezinezina tsy tovy tamin'ny taona lasa fa hiavaka fiainana amin'ity taona ity ho tanteraka aminareo zay mino ho tanteraka aminareo zay mino andao hiteka fara zay mafitsika tompoko amen dia zao mianina tanako anareo ihany koa rehefa manao vavaka ianareo rehefa tena manao mivavaka miresaka amin'andriamanitra dia mino fa miaino andriamanitra tena mino e zao ny teny nataon'i Jesosy indray mandeha hoy izy raha izao dia fantatry fa miaino ahy ianao isika ihany koa amin'ny olon'andriamanitra antsika amin'ny mazalaka andriamanitra antsika tahaka an' Jesosy dia mino fa miaino antsika andriamanitra ary metesa tena ahery satria reo mpanompon'andriamanitra tany alohange zay voasoratra anaty ty baiboly ity maro ke amin'izy ireo no tena hoe mino fa miaino azy andriamanitra e ary miaino ihany koa fa tsy hoe miaino anao dia samy vita eniko zany e eniko zany hoe andriamanitra samy vita zany ny antsika fa mino ianao fa mamaly vavaka anao izy tanareo le tokony men'andriamanitra antsika le Jeremia 9:20 2:12 ary antsoay ianareo ka andeha sy vavaka amiko zany ho avy fotoana anio zany manomboka anio ary antsoay ianareo ka andeha sy vavaka amiko dia hiaino anareo aho ary hitady ahy ianareo dia ho hitanareo aho raha katsanareo amin'ny fonareo rehetra dia hitanareo koa lay fanoharana ataon'i Jesosy ato amin'ny liko ilay mivakitsika teo ihany koa mikasiny amin'ilay mpitsara tsy marina sy lay vehivavy mpitondra tena lay vehivavy mahantra nangataka famonjena tamin'ilay mpitsara tantarain'i Jesosy fa tsy nitsatra nandodona varavaran'ilay mpitsara lay mpitondra tena hoe meo rariny amin'ilay manina ady amiko fa tsy nahoan'ilay mpitsara mba ery verenany tsy ela kory dia verina hoe dia sokafana mbola ilay vehivavy mpitondra tena ihany ino ty ataonao andana verina ka draiko ianao a dia lasa mivoaka raha vehivavy verena ny fantelony ray zay le fanoharana nataon'i Jesosy dia zao ny tenyle mpitsara tena manadala ty vehivavy ity ho avy mandraka rehefa tsy janony eto izy io tsy malala teny gasy omeko rariny ihany io vehivavy io na dia mpitsara tsy matahotra n'Andriamanitra tsy mena masolona zao dia ahoana Jesosy zao ny fampahirezana nomeny eno zay lay mpitsara tsy marina fa Andriamanitra tsy hanome rariny olom-boafidiny fa zay mitaraina amin'ny andro aman'alina ary mo hitaredratra va izy 9 lazaiko aminareo fa omeny rarina ny faingana izy zany hoe io Andriamanitsika io zany tena mahafinaritra asakasaka zay tsy mino azy asakasaka zay tsy matoky azy fa tena mahafinaritra manompo azy
mahafinaritra mivavaka aminy mampananteny izy eto manao hoe raha tena hivavaka aminy ianareo Andriamanitra tsy hanome rariny olom-bofity fa zay mitaraina amin'ny andro manalina lazaiko aminareo ho Jesosy fa omeny rariny faingana izy amin'ny anaran'i Jesosy zay rehetra tapa-kevitra fa hanao ny vavako zava-dehibe sady ho fiainamoko androany azo rariny avy amin'Andriamanitra ny anao azo rariny avy amin'Andriamanitra ny anao ary anisany ho asokadin'Andriamanitra aminao ane amin'ity taona ity ianao ho avoakany ho mpandresy ho tanteraka amin'izay manao maina mafy be farany a enonge ity zavatra tantarako aminareo ity fa tena mampahery ary masambatra be ny manompo an'io Andriamanitra io ao amin'ny bokin'ny Daniel ao a toko faheniny dia misy tantarana lehilahy anankiray dia io lehilahy io a Jiosy zay babo tany amin'ny tany Babilôna fa na dia babo aza izy dia nahazo posta tsara izy a tao amin'ny lampam-panjakana na nandraikitra lehibe mihitsy izy tao amin'ny lampam-panjakana dia zay mahasany devoly ny asany devoly nanondrana reo olona ty izy ty mpanjaka ity fa zao ny fanapa-kevitra ny raisiny io moa le mpalotsaina koa misy tena ratsy saina ratsy toetra ratsy dia zao ny fanapa-kevitra ny raisin'ny mpanjaka ao anatin'ny 30 andro a tsy azon'ny olona rehetra atao ato amin'ny tany sy fanjakana ny manao demandy vavaka zany na ny miakoka afa-tsy amin'ny mpanjaka ihany dia nasiana soniny didy dia voisin'iza ny didy dia araka lalàny mediana sy persiana tsy azovana zay didy zay koa na iza mandika an'io didy nambaran'ny mpanjaka io vita soni misy tomboka sem-panjakana na iza zay mandika an'io dia samborona atsipo anaty lavaka misy lioana dia ny an'iny Daniela fandeha tantara tena dangereux fa tena soniavan'ny mpanjaka ny didy dia ahoana zany ny amiko sanatry kosa raha hoe andeha hiakoka amin'ny olona aho na hivavaka amin'ny olona na dia mpanjaka izy tsy hanao zany a fady azy zany fa izao amin'ny Majiosy aho satria manana Jehovahandriamanitra izy ihany no anaovako fangatana izy ihany no anaovako vavaka dia ahoana zany tena hosamborina zany ianao Daniel hosamborina zany ianao Daniel ka tsy tokasaina izy hoe zange manompo an'Andriamanitra tsy toe lay Andriamanitra mahery lay Andriamanitra magaga lay Andriamanitra mahay zavatra rehetra lay Andriamanitra mihainy vavaka lay Andriamanitra mamaly vavaka ka maninona moa raha mandeha mivavaka satria Daniela araka ny voalaza amin'ny baiboly fa hovakiko aminareo rehefa avy momba azy fony tsy mbola nisy ny olana fa hoe lalina femboninkazo foana nanaova va-et-vient tao amin'io tany tao amin'io fanjakan'ny Babilôna io inona nataony ny 3 isan'andro izy mivavaka maraina atoandro hariva ka rehefa tonga ny olana dia hoy izy maninona no angina fotsiny amin'izao hotoiziko vavaka ataoko ny 3 isan'andro resaka amin'Andriamanitra i 3 isan'andro aho na dia efa voisiny miaro ny didy miandra an'Andriamanitra monjy ahy aho raha sitrapony vonjeny aho andonge efa kitsika voasoratra Daniela toko fahenina Daniela toko fahenina dia toy izao ny voasoratra ary ny écran toa tsy mandeha mihitsy ry zareo a Daniela toko fahenina dia zao ny voasoratra 17 dia so maritaka mivory ho any mpanjaka ireo komandy lehibe sy ny mpanjaka ireo ary izao no nataony taminy ry Dariosy mpanjako velona mandrakizay ihany ianao ny komandy lehibe rehetra amin'ny fanjakana sy ny mpanapaka sy ny solompanjaka sy ny mpanolo-tsaina ary gouvernoura dia mifanara-kevitra fa tokony anao lalàna sy didy mafy ianao ry mpanjaka ka nazovy nanao fangatana
ato anatin'ny 30 andro na amin'Andriamanitra na amin'ny olona afa-tsy aminao ihany ry mpanjaka ô dia tsipy ondavaka ny liona izy ankehitriny ry mpanjaka ô ataovy mafy ny lalàna ka sisony mba tsy hiova araka lalàna mediana sy persiana zay tsy azo vana ary nozany dia nasiany Darius mpanjaka soni zany lalàna sy dedy izany dia 12 inona ny fihetsiky Daniel eno tsara ny voasoratra enganika mba tsy tapaka ity vakiko ity 12 no fantatry Daniel fa efa vohisoniny didy dia nakao an-tranony izy ary ny varavarakeliny tranony ambony nanandrefany Jerusalema diny vo koa intelo isan'andro no nandoalika ka nivavaka sy nisaotra teo natren'Andriamanina izy satria fanaony hatramin'ny taloha izany intelo isan'andro izy nivavaka ny riko mba hanana fiaina tahaka izany isika fa miandra antsika hanana fiaina tahaka izany io Andriamanitra io tsy ampy fotsiny ary tsy mety fotsiny hoe titrenao olon'Andriamanitra na kristianina fa ny tian'Andriamanitra ianao manokana fotoana isan'andro mandoalika miakoka eo natren'Andriamanitra raha manana olana ianao mitondra zany olana zany eo mpandoliana amin'ny alalan'ny vavaka eo natren'Andriamanitra raha misy zavatra irinao ianao mandoalika mitondra ilay zavatra irinao amin'ny alalan'ny vavaka eo natren'Andriamanitra faly be mihitsy Andriamanitra mahita olon'Andriamanitra na kristianina manana fiaina tahaka izany fa iny mantsy ny porofo fa ianao dia anisan'ireo olona matoky an'Andriamanitra tsy matoky teny tsy matoky fahaizana fa matoky an'Andriamanitra ary miankina amin'ny voany amen na dia nivavaka intelo isan'andro ary Daniel ny olona ary zany tantarany Daniel zany tsisy resaka etsony samborina io mafilo mafiatoka atsipazo anaty lavaka misy liona dia no samborina izy vaovao samy Daniel tsy tara Andriamanitra tena tsy tara zany ny fiaina miaraka amin'io Andriamanitra io dra ndray ohatrany hoe aiza foana ianao fa itsy tsy tara dra ndray koa tsy lasa loha izy fa itsy tsy tara avy hatrany Andriamanitra dia niantsony anjely be dehibe ry anjely mamebaiko angany anareo zao dia zao makanesa anaty lavaka misy liona tazomy daholo ny vavany liona rehetra fa ho atsipo ao Daniel mba tonga andreo liondreo tsy vita na ino mbo fantatry ny mpanjaka sy ny tany rehetra fa Daniel dia manana ny Jehovah Andriamanitra ivavahana amen dia niorakoraka ny olona niala avany amin'ny kilometatra misy any Daniel any anellan'io vita matavy anao ry Daniel be vavy milaza azy ho mpivavaka be vita matavy anao niorakoraka ny olona mitaritarika ny Daniel taka fitarika jolahy dia tonga teo mba vavany lavaka le liona Daniel mbola afaka mamonjy teny ianao inona fanapa-kevitra farany tsotra ny teny Daniel miala tsiny tsy ankoka amin'ny olombelona na hivavaka amin'ny olombelona fady azy zany tsy fanaoko zany belo efomba vahoana fahafatesa mbola mafilo tonga dia tsy pazo ry zalahy dia ny samborina tonga dia natotona tamin'ny tany tao anaty lavaka totona tao akibony io dia mivavady ndao andeha balina zany eran-tanàny zany balina zany hoe hitany havany eo Daniel hitany zao Andriamanitra zao Daniel ny mpanjaka kosa tonga saina be izy hoe tena mba tsy azoko inona loatra reny na tonga ny Daniel tena tsy nety niova tamin'ny fivavahany io inona loatra re tena mahavoavonjy azy marina ve io Andriamanitra zay lazay ny fandriamanitra tompony io no tsy mety mivadika mihitsy le rangahy iny ndray andro ndray alina tao anaty lavaka tao Daniel fa raha moa tapa-kevitra mpanjaka marena ny andro aloha zany dia hoany aminaty lavaka ohatra tena miny loatra n'Andriamanitra mantsy zao Daniel zao andio antaniko izy raha matina velona tonga tao sady nanao teny malahelo ry Daniel
na voavojanao ve ny Andriamanitra ry Danielo namaly Daniely ry mpanjaka o ela velona nenao Andriamanitra efa naniraka ny anjely mba hiaro ahy satria marina teo anatrianao aho Daniela ve zany eny Andriamato mpanjaka mbola velonao mandrika kehitriny atao anatin'ity lavaka misy liony ity taitra mpanjaka natsola daholo ny mpiara-miasa aminy avinareo ry zalahy mbola velony Daniely navoavotsy azy ny Andriamanina aviry zalahy avoay tao izy ho jereny dia navoaka Daniely jereny tsisy rofotra ny akanjony amen le pataloha jinina tena mbola tsara iny ohatra ny tsisina dina iny ty dina tanana liona akory fa mbola tena metimety tsara mihitsy taka ny andreto vinatolako reto tena mety tsara mihitsy jerena ny tenany iny tsisy naratra tsisy dina kaitra ny aiky mpanjaka tena ny Andriamanitra Daniela no tena Andriamanitra eto manomboka izao na mebaiky mihitsy ary ny mpanjaka manomboka androany aoko fatapoko fatapireneny fa ny Andriamanitra Daniela noho ny Andriamanitra vavatsika izy no namonjy any Daniela tao andavaky ny liona sy teka mafy be ry havana malalo taizany tany Daniela za fandreseny zany no izy tao amin'Andriamanitra aloha voalohany indrindra ary faharoa no izy nanao ny vavaka ho zava-dehibe sy ho tena fiainana ka itsika rehetrarehetra toka eto aoka hitoetra ao amin'Andriamanitra antara parantesy kely milony amaranako ny afatra mino an Jesosy anao fa izy no maty teo ambony hazo fijaliana izy no nitondra ny fahotantsika teo ambony hazo fijaliana izy no efa nandatsaka ny rany teo ambony hazo fijaliana izy no efa nalevina hoy ny voalaza amin'ny Baiboly fa natsakan'Andriamanitra tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo nampiakarina ho any an-danitra izy ary mipetraka ao tanakavanan'Andriamanitra ka mifona ao antsika mino an Jesosy anao ary raiso izy mivavanao mihitsy ho kitelo Jesosy midira atao anatiko anao maka toerana atao anatiko anao satria ny sitrapon'Andriamanitra raha ny voalaza amin'ny bokyny Jaona no jereny dia hoe ankao aminy izahay ka onina ho aminy zany hoe Andriamanitra zany te hitoetra atao anatsika te onina atao anatsika ka dia anjaranao manasa azy mampandroso azy mba hiditra ao anatinao fa rehefa tonga amin'izay toeran'izay ianao dia aranao vavaka zay toeran'izay ho hitanao fa hitan'Andriamanitra aneo fandresena mihezinezo amin'ny fiainanao ianao amin'ity taona ity amen rehefa anao amen ihany dia ataova mafy be alleloia dia izao ny vavakantsika efa vonina be mihitsy eo Andriamanitra io efa niandra ty fotoana ity izy mba ilazany hoe vonina moka nareo mpandresy izy tsisy tokony atahoranao na amin'inona amin'inona vonina moka anao mpandresy izy amen satria izay no anisa amin'ny fanavahana tian'Andriamanitra ho asongadina amintsika amin'ity taona 2024 ity ka andao tsika hivavaka apetrao ny fonao ny tananao dia andao hivavaka ampandroso anatinao Jesosy raha tsy mbola tafilitra ao izy sokafy mihitsy vavanao samy manao vavaka torapotsika tsy olana amin'Andriamanitra zany ka hoe ore olona tsy arako ty fomba vavaka reo samy teniteny ty fa aloha mba samy fanipy miteny fa tsy arako ain'Andriamanitra manavaka ny vavakantsika rehetra vavakantsika raha io misaotranao aho makasitraka anao mame voninahitra anao no ty androandroany ity andro ray lehibe andro ray toazato ho an'ny rehetra misaotra amin'ny anaran'i Jesosy fa manaliketo anao ary androany dia mamagy fiangonana ianao mamagy ny daholo be ka napakevitra izahay anolo tena ho anao Andriamanitra ka ndray an Jesosy ampandrosan'i Jesosy ho ao anatinay avy aloha ny elokay avy aloha fahatsoanay atsagano olonao izahay ary atsagano ho zanakao ihany koa ary zay rehetra tapakevitra ivavaka iresaka aminao Andriamanitra manomboka anio avoay ho mpandresy avoay ho lasa mpandresy arabaky teny hiavaka amin'ity taona 2024 ity misaotra raha io afafiko ny rano Jesosy ho amin'izao figonena izao tsy andaitra aminay ny asana devoly mpitondra aretina tsy aresanay ny olana entiny devoly amin'ny anaran'i Jesosy
ho mpandresy mandrakariva izahay sotra tompo halleloia amen ny voninahitra ane ho an'andriamanitra irery ihany zany ka iroso amin'ny fandara manarakatsika aleo angama tonga dia atsoky ny tompony andraikitra anohy ny fotoanantsika eto tompoko ataovy mafy rehefa itehaka ao an'ny tompo ianao alleloia isaorantsika an'andriamanitra zay tenin'andriamanitra zay mino fa raha misy olona mahery mivavaka indrindra amin'ity taonty dia enao zany ary tsarofa nivavaka manova zavatra anova tantara-piainana vaovaondray a nivavaka zay ataonao mandritra nyity taonty ary matoky aho fa nivavaka ataony mpanompon'andriamanitra ihany koa zay efa natao ary mbola ho atao dia isy fiatraikanany aminao zany amen ataovy tena izy rehefa manao amen ianao halleloia amen ary za mino fa amin'ity taonty a io aretiny io tsy tsiditsidika anao zany mihitsy io tsy andalondalo any ambaravaranareo a any amin'ny toeram-piasanao amin'ny toeram-pivarotanao hatrany amin'ny fiompianao tsy azo an'izany aretiny zany ianao halleloia la zao aloha nakaikinao tsy sy maty amin'ity taonty hoe sa tsy zany ve fanafahafatesany efa nalefa iny amen sa tsy zany ve isaorantsika ndray aman-dreny toy nan'izay afatra zay a mino fa voatahiry ho anao mandraikarivany zany afatra zany a amin'izao fotoana zao dia ivavaka tsika isotra an'andriamanitra ny amin'ny fotoana zay vita ny amin'ny fotoam-bavaka izany akatotsika ndridaony amin'ny famponan'andriamanitra hosokafatsika kosa ndridaony amin'ny fety zany a zay fahatsika mifampiaraba eto amin'ity toeranyity a androany andao ivavaka tsika ary isotra ny tompo ry andriamanitra aranay tsandrindro tsy hainay tsy isotra sy tsy akasitraka anao fa tena tianay loatra ianao lehibe ny fitiavanao anay androany dia misaotra anao zay satria afaka nanatrika an'izay fotoam-bavaka izay zay nafahanay tena nanompo anao teto amin'ity toeranyity jesosy malalo androany dia niteninao nivavaka fanatra zay nataonay tena taonay ho anao avokoa zany ka dia isoranay ary niteninao tena tokanao anay atonga anay ho lehilahy mahery ho vehivavy mahery tanora mahery tompo ka tsokivo manoloana ny fampona fa te androso mandraka arivatrany izay inga ane tompo malalo niteny zay nitoriana teto voatahiry zato ambony zato ampony olona ao an-tsain'ny olona ho ary pasoavana ho azy zany teny zany dia makasitraka indrindra jesosy amisotranao ny fotoana rehetra zay nomenao anay ary ankehitriny dia hiditra ny fotoana manaraka izay zay iriko indrindra isy ny fanatrianao indray zany dia makasitraka indrindra jesosy dia rainy ianao fa tsara indrindra amin'ny anaranao tsosonona mivavaka halleloia amen halleloia dia tonga ny fotoana zay afahantsika manatrika ny fety zany amen amen dia zao ny fandaminatsika zany satria mandehibe mihitsy ny fotoana dia avy hatrany dia androso amin'ny fanaterana ny ampy isika ina moa ny dika ny ampia zay teny azontsika tamin'ny alalan'ny jakoba izany jakoba nanao ny ampia fa tsy esao nananao azy esao efa tara loatra dia izao ny zavatra nitsanga rehefa niteny isaka anaovy ampia tamin'ny esao fa enony rain'izy ireo zany reniny jakoba sy esao moa zany a ny lamatoa fa jakoba lay mpamingana ozy ny fitenena ny tenin'andriamanitra azy ilay mpisongona zany ilay mpisosoka ilay fetsifetsy amin'ny fampona ohatranao misehatra ny fampona dia mila fetsifetsy ianao mila mandrobaka ianao mila tena manao zay azahoana mihitsy ianao tsisy amena ve sa fa hatramin'ny andro ny jaona mpanao batisa ny fanjakan'andriamanitra dia rombana ary mpandrombaka dia makazy ohatranao zany alleloia dia tao anatin'izay indrindra ozy ny reniny efa eniko efa nandre aho teo ozy izy fa hitsodrano ny rainao mantsiany jakoba ka zao mandehana maka ondry ao amin'ny ondrontsika ao le tsara indrindra laina aloha anaovako azy satria ny vadiny jakoba malala tsara ny fi na hoe ny fidany ny vadiny isaka azafady malala tsara ny fina ny
hanina fihinany dia ozy izy andana lay vanaovako azy ahafahany tena mitsodrano anao tsara dia tena nataony tokoa zany dia androany raha te ilaza aminao androany hoe tiako tena ho anao mihitsy zany tsodrano zany androany halleloia satria zao ny tenin'ny Jakoba tamin'ny reniny karaha voaozina amin'izany dia ahoana dia ozy alohana ny ozina ozy le reniny fa ho anao kosa ny tsodrano satria tiako anao laza ny tsodrano zany ozy tsy tiako ho any Esau mihitsy le izy fa tiako anao Jakoba le izy dia androany ianao nevinin'ny firenena hoe Israely dia hoe avy amin'ny Jakoba ianao le solon'ny Jakoba ara-panahy eto androany tiako andrainy amin'ny tsodrano ianao androany fa ny tsodrano ozy ny tenin'Andriamanitra dia zao Andriamanitra tsy manao zavatra raha tsy efa nampitondra ny teniny ho an'ny mpanompony ary mahatoa zany teny zany Andriamanitra zany hoe mahatoky izay teny ho entin'ny mpanompony zany Andriamanitra zany hoe manatanteraka ny teny izay ho entin'ny mpanompony ihany koa ny tompo dia androany itsodrano ny mpanompon'Andriamanitra tsy sandaina vola akory ilay tsodrano fa fomba fanao tao anatin'ny baiboly zany fanetsehana an'Andriamanitra mba hahafahan'Andriamanitra mihetsika dia tiako milaza aminao androany hoe mahasambatra mameno ny dia anomentsika androany ny ampy dia mihina fa faniomana tsara ny amin'izany mihitsy ianao io alleloia dia hitondra an'izany isika ao anatin'ny fitondrana an'ilay izy dimy rindra ety anoloana isika kosa fandaminana fa atao am-piangonana dia milamina tsara ty am-piangonana dia ny any farany ariana mandeha voaloha nareo avy ato amin'ny akaviako dia mandroso mankato amin'ity akavia aty ato amin'ity sobika ato aloha ato ity ianareo ato amin'ny akavanako dia mandroso atao amin'ny akavanany sobika ato zany dia verina mankany ariana zany avy any ariana mandeha voalohany milamina tsara isika ao anatin'izany dia ao anatin'izay hijery dimy rindra isika mino fa hitanao manokana Andriamanitra androany hitanao manokana Andriamanitra androany ny tsodrano izay ho raisinao androany dia hiantokanao amin'ity taona ity zany halleloia mbola veriko indray itsodrano io tondranao ny fandresena io tondranao ny fombiazana io tondranao ny fagagana io tondranao ny fitahina io zay zavatra rehetra ataonao mandritra nyity taona ity dia miankina amin'ny tsodrano zany Andriamanitra rehefa nahary ny lanitra sy ny tany dia nisy tsodrano be dia be nyraratra araka tao amen vita ny lanitra vita ny tany dia zao ny zavatra nataon'Andriamanitra amin'izay nanao ny zavatra rehetrarehetra izy dia nanomboka nisy tsodrano be dia be amin'izay nandeha to ambadika izany dia tiako ihany koa ianao androany andray ny tsodrano maro izay andeha eto androany dia ho tanterahan'Andriamanitra aminao ane izany tsodrano izany androso antsika tondra ny ampia mandroso ianareo ao anatiny anao ny dimy rindra izany aza miandry divo miainga Misotra tumpo ya, misotra tumpo. Tunga yu benazai, unu na upenu ni panai.
akarovinahitra ny tompo isaorantsika ny tompo zay a amin'izao fotoana zao dia hiditra amin'ny fiarabana isika ary hiditra ihany koa amin'ny firaritsoa zany ambadik'izay dia andreny amin'ny tsodrano isika zay ho tanteram-panompon'Andriamanitra eto amin'ity toeranyity izay inoko fa tsy tapitra akory ty volany ity ty herinandro ty kory ny tsy lany dia efa isy zavatra hitranga ho ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao zany amen halleloha ka ao anatin'izay indrindra dia ao anatin'izay dia asaina amin'ny anaran'i Jesosy isika izay tompona andraikitra ho amin'ny fiarabana amin'izao amin'ny fidirana amin'ny folo izao a androso aty anoloana avy hatrany zany ahafahantsika manatanteraka ny fiarabana ahafahantsika ihany koa mitondra ny teniny amin'ny firaritsoa ho azy ireo a izany asaina isika amin'ny anaran'i Jesosy androso aty anoloana tompoko ao anatin'izany dia taka nataoko tamin'ny vienina tamin'ny valo dia osako hoe andao mba hianatra alamako tsika zany alamako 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 avereno dia diso zany zay avereno dia le lamako ihany no miverina alamako alamako avereno le lamako ihany ny averina ka le lamako ihany akeny atsoina hoe avereno e alamako alamako avereno sy eo ihany ka eo ihany atambaro vao miverina indroa alamako alamako avereno eo ihany ka hatreo ihany atambaro ary borikeo ray fotsiny borikeo isaorana an'Andriamanitra izay anomboka mahay ianao manaraka eny ary ho fandraisantsika ny ray aman-drenitsika ara-panahy paster Andrianay Ravelona Adolphe satria ireo ny ray aman-drenitsika ara-panahy zay samy laza mampanopin'Andriamanitra anay ihany koa dia samy laza izay hoe maro ny tompoko ny tapakazo fa ny farany mamindrindry fa maro koa ny vorona ao anala zay mahay miantsa indrindra fa ny ray lovany hafa feo indrindra fa zay koa samy laza hoe maro koa ny paster nampanopin'Andriamanitra fa ny anay ny ray aman-dreninay no hafa indrindra mandroso paster Andrianay Ravelona Adolphe andray anareo amin'ny mpitiavan-tany izay tsangantsika ao anatin'izany sady orakoraka sy orakoraka mavovonahitra Andriamanitra faly miarabanareo paster mazao ny toeranareo tompoko izoky ve ny mamanitra ravikazo sa izandra mamanka voninkazo tsy izoky akory mamanitra ravikazo na izandra mamanka voninkazo fa ny efitrano mihitsy ny efa manitra satria tonga ny asaramanitra koa dia isaran'Andriamanitra voalohany indrindra izao fotoana izao izay nomeny izy no nanome izao fotoana izao fa na dia nikasa aza isika na dia faniomana aza isika an'Andriamanitra ny fepotona rehetra koa dia isaran'Andriamanitra izao fotoana izay omeny atsika mianakavy izao ahafahana mivory-lanina eto mifanatritava mifampiaraba ary miara-mifaly amin'ity androany ity izany koa dia ny voalohan-teny dia atolotra an'Andriamanitra ndera sy ny aja ary mivoninahitra fa azy izany hatramin'ny taloha indrindra ka ho mbola omena azy ho mandrak'izay ihany koa ao anatin'izany tsy ho lava-teny satria ny fahatandroan'ny androny dia ny atoandro zao atandro zao ary ny fahazazany ny maraina fa ny fahantitra kosa no ariva ny fotoana dia tsy azontsika tazomina fa miazakazaka noho izany indrindra dia tsy ho lava-teny aho na dia hoe ny lalana azahoana misy sisiny dia ny loka misy sosiny ary ny akanjo dia misy sisiny ihany koa noho izany indrindra dia tsy ho lava-tary taka ny angorodao rovotra ny tenako fa maika sododina isika ny andray ny tsodrano ao anatin'izany satria izany indrindra no andrasantsika kanefa tsy mety ny fosiny saina raha tsy arahaba anareo koa dia miaraba anareo izay vorolanina etona
hoy aho hoe le Andriamanitra manan-karepasoavana ny hitahiry sy hitanareo ary anambina anareo amin'izay rehetra ataonareo tsy raray avy. Koa ny teny mantsy tsy mbarombahana na hifanosehana fa efa ny fandaminana dia zana saina nitondra ny teny. Zay maivana ihany ny atoraka tahaka ny vato hoe ka zangamba maivana indrindra dia naroso sy nasosoka ety anoloana. Koa dia ao anatin'izany mahatsiaro isika menakavy fa nandray fahasoavana tamin'ny alalan'ireto mpanompon'Andriamanitra ireto ary zay ny antony atongavatsika eto. Fa na dia midonaka tokoa azahoany ny setroka dia misy ny antony ao zay fa ao ny afo nampidonaka azy. Ary na dia mirindrina tokoa azahoany ny rano tsy ndrindriam-poana izy fa ataony vato nampirindrina azy. Ary tsika kosa raha tonga eto androany dia tsy tongatonga foana eto fa ao ny antony tena sesiky ny fitiavana azy ireo isika ka dia raha-bazy mianakavy isika amin'izao fotoana izao. Otron'ireo zanany moa izy ny zafiny ny fianakaviana tonga ety anoloana tonga eto amintsika ankehitriny. Zay tsombony ety anoloana dia nasaina mbany eny ihany izy ka dia lana tsy indrindra tompoko loha izany anton'izany noho ny fandaminana. Fa dia miaraba anareo mianakavy izay makasitraka an'io tompoko lahy makatelina tompoko vavy atsaina. Ny any mamo no fararano tapi fa ny any Ambatondrazaka kosa no fararano jojoro. Fa neto amintsika androany fararanom-pifaleny. Raha maro zany dia aoketiaka ianao. Ny antony dia zava-dehibe loatra ny fotoana andraisantsika ny tsodrano tahaka izao satria amin'ny tolo malagasy dia ho ny fitenenana hoe ny tsodrano zava-mahery. Ka izany indrindra ny andraisantsika androany koa ao anatin'izany indrindra nefa melohan'ny andraisantsika ny tsodrano dia tsy maintsy manatanteraka ny fiarabana azy ireo isika. Koa dia mitodika anareo zay pastera Raindriana Evravelona Adolphe Mivady ho anareo sy ny ankonanareo eny hatramin'ny zanaka manjafinareo ny anonanay ny arahaba androany arabaina na hatratro ny taona arabaina ny tompony hitanareo ary hitahiry anareo anome hery tanjaka fahasalamana ary ampiasa anareo mihoatra noho izay efa nampiasainy anareo ane Andriamanitra. Ary la hery ny fahasoavan'Andriamanitra izay efa tao aminareo dia ho ampitomboin'Andriamanitra mandrakarivan'e izany. Tsaronay tokoa fa kely ny andohanareo fa ho lehibe indrindra ny afaranareo. Le Andriamanitra izay efa nitantanareo hatramin'izay dia mbola izy ihany ny tantana sy vimbona, izy ny aro, izy ny hitondra anareo ho amin'ny voninahitra, ho amin'ny fahombiazana, ho amin'ny fahatsarana. Andriamanitra ny anome izay irino ny fonareo ary na inona mbola tsy azonareo dia Andriamanitra ny atateraka an'izany ho amin'ity taona ity. Ny irina indrindra dia ny atonga anareo ho salama mandrakariva ahafahana miatrika an'izao adidy amanandraikitra izao asa izay antsoroanareo zao satria tsy mora izao. Ka dia ao anatin'izany dia mirary indrindra izay raha mirary fahasalamana isanandro dia mba ho salama mandrakariva hatrany ane anareo. Ary ny tompo ihany koa ane anome fahendrena anareo entina mitondra an'izao vahoakan'Andriamanitra izao. Manaraka izany dia ho elavelona ho le fitenenana izay lava andro iainana ary ny irina indrindra dia hatratrany zafim-paladianareo ane anareo. Misy ny zafikely, misy ny zafin-dohalika, misy ny zafiafy azafady aoriana zafikely dia misy ny zafiafy dia misy ny zafin-dohalika dia misy ny zafikitro dia misy ny zafim-paladia ela dia ela zany. Ela velona tompoko. Sambatra hono izahay raha manana anareo satria ny antony dia izao maro no milaza hoe sambatra ny any mamy fa manana ny tapi fa sady mihinana ny voniny no manam-pialofana. Ary rehefa tonga ny azon-dany dia sady voky ny azo sady voky ny landy no tsara fianjaika ho le fitenenana. Fa ho zay hoe zay koa sambatra raha sambatra indrindra fa manana anareo ray aman-dreninay ara-panahy. Zay ny kolokolo sy nanabe ary natonga anay toy izao ary natonga an'izao fiangonana izao ho maro anisa tahaka izao. Tsy tsatra ny fitombon'izao fiangonana izao noho ny aminareo ilay fahasoavana ao anatinareo ane dia hiparitaka ao amin'izao fiangonana izao ka hitombo hatrany ane izao fiangonana izao hitombo fahasoavana ary hitombo fahatsarana hitombo fahalebiazana ane ny tsiraray avy
noho ny fisinareo koa dia andriamanitra ny hitahiry anareo hatramin'ny farany makasitraka tompoky lahy mankatelina tompoky vavy eny izay reto koa nefa tsy taka n'le tambarindrain'le kamo ka rano fotsiny fa matsiaro izahay fa ny vanim-potoana tahaka izao tokoa no misy ny vanim-potoana izay tsy maintsy ifampiarabana ka ifampireritsoa ary ihany koa aneovana ny fanomezana omena voalohany aiza ranam-pavimpanao antsa tononkalo dia misy tononkalo izay entinay androany entina ho anareo zany ny tsodraninao kaiky ianareo ilay olona tokana tany tsy ananana telo sy roa ilay nahitana amin'ny mamy ray sy reny avy amin'ny tsotoa manana andriamanitra fa manana anareo izay sahanozongozona ny sezan'ny satana raha araky ny voasoratra ao anatin'ny baiboly raha izany no tsorona dia fony ianareo vao mbola tsy aro akory ny efa voaforona fa ho loza sy olana ho angadevoly taom-baovao mosika izao taona tsara sy feno fahasoavana dia misy ilay fomba fanao izay hitanay fa nitondra fahombiazana angamby efa hainareo na aza tsy teny dia nitsodraninareo zany ry dada sy neny ny tsodraninao ry kaiky dia tsodrano mampanaiky ny olana rehetra hivadikova-olana ny tsodraninao ry dada dia tsodrano hafa kely fa mamadika ny vahona ho mamitotately ny tsodrano tsy mba matamana ny ekipan'ny satana ny tsodranonao ekena fa mamadika ny aretina mba ho fahasalamana tsodrano misy fahagagana ka indreto indray zahay tsy fombafomba sanatria le hoe manatitra ny pi fa misy vokatra hitanay izay tena nisongadina teo amin'ny fiainanay ka tonga eto indray zahay androany dada tsofirano indray zahay misaotra tompoko isaorantsika ny tompo izay a marina dia marina ny voalazan'ny tononkalo ho tanteraka ane zany ho tanteraka ane zany ho ataon'andriamanitra aminao ane zany manaraka izay pastera dia misy ny filaza hoe ny ditsiarana amponga ho ny tsirebika ary mivarotsy arahana orana manakofa ny fampiarabana tsy ara-pamezana tsy fiarabana ihany keo ka ndreto izahay mitondra izay zaka ny tanana ombo ny tananay manolotra ho nyle izy tompoko fa tsy ombo ny voninahitrareo tolorany raha ny nanomananay azy a dia tokony ho masaka izy teo izy ilay nahandro vato raha arakaraka ny rono mantsy dia tokony masaka ho ilay nahandro vato kanefa zay eo ampelantanana ny atolotra ankehitriny ombo ny tana manolotra fa tsy ombo ny voninahitrareo tolorana ka raisy tompoko fa vokatry ny foa izany koa dia manolotra ny ampitiavana izahay amin'izao fotoana izao a mba ho voninahitr'andriamanitra izany
Manarak'izay dia ivavaka isika amin'izao fotoana izao satria ny vavaka hony a tena manova zavatra. Amen. Tena afaka ny anova tantara-piainana ny vavaka. Amen. Ka ivavaka isika ho azy ireo. Zay tsy vita ny vola dia vita ny zay tsy vita ny tenitsika dia Andriamanitra mamita azy. Ivavaka isika atoloha ty anoloana ny tananao mba ivavaka ho azy ireo isika amin'ity androany ity. Za mahafantatra fa mivavaka ho antsika foana izy. Anjarantsika indray androany mivavaka ho anazy. Andao ivavaka ho azy ireo isika. Andriamanitra arainay tsara indrindra be fitiavanao. Misaotranao izay ankehitriny raha afaka miarahaba ary afaka nanatanteraka ny teny tsodrano ho an'ireto ray aman-drenanay reto izay. Amin'ny mahazanakanay dia miarahaba izay ary araka ny tenenao aja ho izay tokony hajaina dia ny tanteranay izany ankehitriny. Tombotry Jesosy androany aza dia mivavaka ho azy ireo izay. Ny angatanay dia ianao ny ame fahasoavana, fahatsarana, fahalebiazana ho azy mandrakariva. Indrindra ny fahasalamana dia ianao ny hita azy ka ho salama mandraka hariva izy. Manoloana n'izao asa sy adidy sy andraikitra izay tsy mora fa sarotra sy goavana indrindra izao. Dia ianao ny hitondra azy ho amin'ny fahatsarana. Izay rino ny fony anie dia teraka izany. Izay rehetra tsy mbola azony anie dia ianao ny hanome izany azy. Dia misaotra indrindra Andriamanitra amin'ny anaranao anaovanay ny vavaka izay rehetra aranao hoe amen. Hitehaka mafy antsika ho fandraisantsika azy ireo izany. Ataovy mafy ny tehaka. Mahazo toerana tompoko. Teraina ny tompo ary misaotra azy fa no fahasoavany lehibe dia nataony natratra an'izao taona 2020 izao isika. Noho izany amin'ny mampanompon'Andriamanitra anay mivady dia manolotra ny arahaba ho an'ireo fiangonana izahay no zao taona vaovao nomeny antsika izao. Ho izay mivady ety am-piandohana. Sambatra raha samy azo ono ny ambiaty fa nahazo fity tamin'Andriamanitra ka nataon'ny olona ho famantaran-taona. Sambatra raha samy zava-maniry no maitso ririnina fa varatra misalamy betsaka ririnina tombon-dany ihany ary sambatra raha samy mpanompon'Andriamanitra izay mianakavy fa notoloranareo aja sy voninahitra be ka no arabainareo sy nirarianareo soa tahaka izao. Ambon'izany mbola nitoloranareo fanomezana maro sy vola amin'ny karena ihany koa. Manoloana izany tsy hainay tompoko ny tsy saotra sy tsy hakasitraka an'Andriamanitra satria tsy avy amin'ny olona zao fihetsika asehonareo izao fa avy amin'Andriamanitra. Ary misaotra sy makasitraka anareo ihany koa izahay mivady satria ny fonareo fihefitiavana anay no nalosika anareo aneo zao fihetsika mate idera izao. Omena tompo ny voninahitra. Noho izany rehetra izany ndreto izay mivady manolotra tsodrano miisa 7 ho anareo fiangonana sy anareo rehetra manalika an'izao fotoan-dehibe izao. Manolotra tsodrano ho anareo zahay satria ny tsodrano entinay ho anareo amin'ny mampanompon'Andriamanitra anay dia raisin'Andriamanitra tahaka ny teniny ka toaviny sy tanterahany. Voalohany, mionera be ny laninareo taminay tompoko ho toy ny fidoroboka mbora ane ny ariananareo ray no tinapaka fa zato no maniry. Ary oneriny tompo
avy zato eny ihany koa ny fanomezana nataonareo taminay ka ho tanteraka aminareo ny teny nataon'i Jesosy hoe fatra tsara sy ady ahitsana no afatratra ka mihoatra nomeny ho ao ampifonareo satria araka fatra ataonareo no amarana anareo tokoa ho amarin'Andriamanitra manomboka anio zany teny zany ary mbola mafisina ihany koa ilay tsodrany malagasy manao hoe raposy no nialana manjary kitapo raha kitapo no nialany manjary vata raha tokantrano no nialany manjary lapasoa ka ny soa rehetra nataonareo anay dia ho ataon'Andriamanitra lalam-pahombiazana ho anareo zany mandritra ty taona vaovao ity ho tanteran'Andriamanitra aminareo zay mino ane izany faharoa aza matahotra aza manahy fa na inona zavatra iseho sy tranga eto ambony tany amin'izao vaninandro faran'izao dia anavaka ny olona amin'ireo tsy olony ny tompandriamanitra araka teny fikasany ho avan'Andriamanitra tokoa ane ianareo olony zay voniny anolotra ny tenanareo ny ainareo ny fanahinareo ary ny fanananareo ho fanatitra ho an'ny tompo ka ho tanteraka aminareo ilay faminaniana nampitonain'Andriamanitra malakim-paminany hoy izy dia ho mamy Jehova ny fanatitry ny Joda sy Jerosalema tony tamin'ny andro fahiny sy tony tamin'ny taona taloha ka dia ho hitanareo indray ny tsy fitoviny marina sy meloka teny manompo an'Andriamanitra sy ny tsy manompo azy sy ilay faminaniana manao hoe fa indro avy ny andro mandoro toy ny fatana fandoroana izy ary mpirery rehetra sy mpanao ratsy rehetra dia ho votivary ka dia andoro azy ny andro zay ho avy ho Jehovah Tompomaro ka tsy asy miangana na ny fakana ny sapana ary posaka aminareo zay matahotra ny anarako ny masoandro fahamarinana manana fanasitranana amin'ny tanany ary voaka ianareo ka hifalia vanja toy ny zanakom-bofa fahasoavana ne ho amin'izao fiangonana izao fatelo tononoko aminareo fiangonana amin'ny anaran'i Jesosy ilay tsodrano nomena an Jakoba hoy aho aminareo anomezan'Andriamanitra an'izao fiangonana zao ane ny andony lanitra sy ny tsirony tany ka ho tahina ianao raha miditry ny trano fonenanao ary ho tahina ianao raha mivoaka ho tahina ianao ao an-tanany misy anao ary ho tahina ianao any an-tsaha ho tahina ny ateraky ny kibonao sy ny zanaka manjafonao ary ho tahina ianao any amin'ny toerana rehetra misy anao any ho sokafan'Andriamanitra ho anao ny trano fitehirizan-tsoa ka ho arotsany eo aminao sy ny ankonanao ny loharanom-pitahina mivatravatra zay anofa ny tantaranao ho ratsy ho lasa tsara arorinerin'Andriamanitra avokoa ane reo fatiantoka ny entin'ny fahavalo namelanao nandritry ny taona maro ny aizina ho lasa zavana ny alahelo ho lasa fiadanana ny ranomaso ho lasa fifaliana ny akivina ho lasa fanantenana ary ny osina ho lasa fitahina sy fanambinana miopapana ho toka fitahina ho an'ny hafa ianko ane anao amin'ny tetoany ity ary tahaka ny
nitondran'Andriamanitra an Jakoba mpanompony no hitondrananareo amin'ny taona ity. Hoy izy tamin'izany, tsy nitondrana inona fa tsy niteko ihany aho fonita ty Jordana ity, nefa ankehitriny efa tonga toboroa aho zao no fitahin'Andriamanitra. Fitahina ny fiainanao ry fiangonana mandritry ny taona. Faefatra, tsofina rano ianareo ry fiangonana voafidy firenena masina. Tsofina rano ianao ry fiangonana taranaka Abrahama mba ho mpandresatrany amin'ny taona ity. Tsy isy fahavalo hajanona eo anoloanao amin'ny taona diavinao ity. Ho amarin'Andriamanitra aminao mandritry ny taonany ny mampandresanao ao amin'ny Jesosy Kristy. Ho tahina tokoa ireo izay mitahy anao, fa voaozina kosa ireo izay manosina anao. Fandresena mandrakarivane ny mombanao ry fiangonana Androrakely. Fadiny, tsy andalo fotsiny toy ny taona rehetra ty taona diavintsika ity. Ho zahay aminareo zay notoloranay nitsodrano androany. Amindra fo aminareo ny Tompo, ka ho tonga aminareo tsy tapaka ny zava-tsy ny lanitra zay maro tahaka ny kintana. Ary ho tanteraka amin'izao fiangonana zao le teny natao amin'ny mpanao salama manao hoe fa tsy ary zava-tsoa ho an'ireo izay mandeha mahitsy va ny Tompo. Ho fahatsiarovana lehibe ho anareo amin'ny ty taona tiany izany rehetra izany. Fahasoavana be ny mombanao ry fiangonana. Faheniny, mitsodrana anareo fiangonanao izay mivady mba ho tonga aminareo ny famangin'ny fanan'Andriamanitra, ka ho lasa fiangonana mafana sy mirehatra, ary ho lasa fiangonana ampiasain'Andriamanitra ho famonjena marana isika amin'ny taona ity. Hoe ho aminao hatrany ny tanan'Andriamanitra ry fiangonana, ka ho lasa mpanasitrana ny marary sy mpanafika ny voafatotra, ho lasa mpanao fagagana sy mpamaolana tokoa izao fiangonana izao. Tahaka ny nitondran'Andriamanitra andreo mpanompony tany aloha sy tateoriana ho amin'ny fombiazana tamin'izay nataony no hitondran'Andriamanitra antsika rehetra amin'izao taona 2024 izao. Fombiazana hatrany ny ataonao ry fiangonana. Fafito, misy dilo ile ty tanako. Mbola hitako ato amin'ity tranon'Andriamanitra ity hatrany ny diloilo ho fanakanana an'ity trano ity sy ho fanamasinana azy. Ka dia ambarako amin'ny fahasahina fa tahaka ilay tempoly natsaka Solomona ty trano fiangonana ity. Ka hitoetra ato mandrakariva ny fon'Andriamanitra sy ny masony. Noho izany na iza olona tonga ato amin'ny tranon'Andriamanitra ity amin'ny fotoana rehetra mba hitady an'Andriamanitra, tsofoko rano zany olo zany ahita ny Tompo miasa sy mamonjy, ary ahita ny Tompo mitahy sy manandratra ny fiainana. Ho tsara fiafara avokoa ianareo rehetra tonga manarika an'ity fotoan-dehibe ity. Antananarivo fa 7 volana Janoary taona 2024, Pasteur Adolphe Sy Daniel Randrany Avravelona. Fisoratsy an'Andriamanitra
apetra mifonareo ny tananareo dia andao hiaraka ivavakytsika tompandriamanitra tsy to lay andriamanitra lehibe sady magaga lay mahay zavatra rehetra isaorana ny anaranao masina fa vita somatsara ny fotoam-pivavahana izay nitondranao anay tamin'ity androandroany ity ary vita somatsara ihany koa ny tsodrano lehibe izay efa nandrasanay efa hatramin'ny farany taona iny ka mandraky ity ny androany misaotra sy mankasitraka anao zahay fa indro anao no andriamanitra vavolombelona ny fanompoana nataonay teto vavolombelona ny tsodrano izay nataonay ka dia miondrika eto anatrehanao zahay ny amin'ny fahasoavana be izay ataonao anay amin'ity taona ray manontolo ity rano jesosy afafaka amin'izao fiangonana izao fiarovana ho anay tsisy olona ho marary fa ho salama daholo zahay rehetra amin'izao famarana izao amen